Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 3 oktobra 2024 amin'ny anora maraina hatramin'ny alarobia 4 oktobra 2024 amin'ny anora maraina. Ikorotana amin'ny fifamoivoizana sy ny asan-dranomasina any amorontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny nosy noho ny hamafin-drivotra. Araka io dia mahazo fampitandremana amin'ny loko mena ny faritry Melaky, Menabe, atsimo andrefana, Androy, Anosy, atsimo atsinanana, Fitovinany ary Vatovavy manomboka androany alatsinainy 2 oktobra 2024 ka hatramin'ny talata 3 oktobra 2024. Eo ihany koa ny fampitandremana momba ny alin-drano dia mahazo filazana miloko mena ho an'ny morontsiraka Menabe, atsimo andrefana, Androy, Anosy, atsimo atsinanana, Fitovinany ary Vatovavy. Entanina rehetra mba hanaraka ny toromarika omeny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny Tanjonangotsy, anorana tandrivon-drahona mahalana amin'ny faran'ny fehim-potoana. Ho avy atsimo atsinanana andrivotra ka ho 8 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 7 kilometatra isan'ora any avaratra Vohemara. Anonjabe ny ranomasina ahery manakaiky ny tendrony avaratra. Ny haavon'ny onja dia 1,9 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjonangotsy hatrany Manoro, anorana miatoato mety hatevina indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana andrivotra ka ho 8 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana Anonjabe ny ranomasina ahery manakaiky ny Manoro. Ny haavon'ny onja dia 1,2 hatramin'ny 2 metatra fa mety hahatratra 2,5 metatra manakaiky ny Manoro. Manoro hatrany Taolagnaro, anorana malefaka. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana andrivotra ka ho 20 hatramin'ny 5,20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na ahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 3 metatra ary hisy alin-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny Tanjona Vohimena kosa dia andrahona amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana andrivotra ka ho 7,30 hatramin'ny 5,20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana izany manomboka ny alina ka ho 20 hatramin'ny 7,30 kilometatra isan'ora. Anonjabe na ahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 3 hatramin'ny 3,5 metatra, hiena mendalan' izany makany amin'ny faran'ny fehim-potoana ary hisy alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Tanjona Vohimena hatrany amin'ny Tanjonakabo, andrahoana mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana andrivotra ka ho 7,30 hatramin'ny 5,20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana andrivotra amin'ny faran'ny fehim-potoana ka ho 8 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na ahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 3 metatra ary hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjonakabo hatrany amin'ny Tanjona Vilanandro, andrahoana vitsy fa anorana tandrivon-drahona mahalana any avaratry Maintirano ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo andrefana andrivotra ka ho 8 hatramin'ny 7,30 kilometatra isan'ora. Iovaova ny rivotra amin'ny faran'ny fehim-potoana ka ho 9 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora izany. Anonjabe ny ranomasina, mety hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra ny haavon'ny onja. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, anorana tandrivon-drahona ny alina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana andrivotra ka ho 9 hatramin'ny 9,20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana izany amin'ny faran'ny fehim-potoana ka ho 9,20 hatramin'ny 7,30 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny Tanjona Bobaomby, hisy tandrivon-drahona manakaiky ny Nosibely ny alina sy ny Voamaraina, Omaina kosa ny anakafa. Ho avy avaratra andrivotra amin'ny fiandohan'ny fehim-potoana ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 9,20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana andrivotra amin'ny faran'ny fehim-potoana ka ho 9 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora fa mety hahatratra 7,30 hatramin'ny 5,20 kilometatra isan'ora manakaiky ny Tanjona Bobaomby. Adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,4 hatramin'ny 4,7 metatra.